Nuko arina avokoa ireo fako manetsina ny lakandrano tao amin'ny fokontany ny tsararano ambany. Mandritra ny fanadiovana ny taterahany avy eo anivon'ny komiona andrenivohitry Mahajanga ho an'ity fokontany ity. Taorianan'ny fokontany maro ny fandimby dia anjaran'ny fokontany ny tsararano ambany indray no nanaovana izao asa fanadiovana izao. Amin'izao fanadiovana izao moa fa nisy ma fandaram-potoana namen'ny komiona moa zany amin'ny fanadiovana isaka fokontany ny roapolo eto Mahajanga zany. Mindrano moa zany misy fandraisan'ny komiona dia misy koa moa fandraisan'ny fokontany fananay moa zany rapitso. Mbola any amin'ny faritra hafa zany anaovana le izy fa any komiona moa ny indrano ka asoan'ny komiona moa anatran'le fokon'olona dia tsy eto amin'ny roa fokontany any anaovana le fanadiovana fa any amin'ny faritra le misy an'le canivo zany no anaovana izao zany satria mba ilana amin'ity valina retina misy eto amintsika eto Madagasikara zay zany satria ilaina le fahasalamany mba etoa satria vokatra an'le rano tsy mandeha zany mahatonga le tazomoko eto amintsika zany fa zay no mitoka ny komina nandray anjara amin'ity resaka fanadiovana ity zany de anjaranay fokontany koa moa zany anao anadion'zay canal zay tsentsentsinareo zany mba hikorina an'le rano zany. Fanentanana moa zany indro any arivo moa zay manao microfona dia any amin'ny faritra sekera zany satria any be canal dia any anaovana an'le fanadiovana rapitso. Ao aorianan'ny komiona dia manao ny asa avy hatrany ny fokontany ka dia hodiovina avokoa ny lakandrano tsy mampandeha ireo rano eny anivon'ny fakipatra rehetra hoy hatrany ny sefo fokontany. Ho tetezina avokoa araka izany ireo fokontany misa enina amin'ny roapolo eto Mahajanga mandritra izao hetsika fanadiovana izao izay ataon'ny komiona.